Ny trankerin'ny teto amin'ny toerana fanariam-pako munisipaly eto mangatokana ny fiara iray izay nitondra karokan-draka ka ny orinasa iray teto Mahajanga ny alin'ny alatsinainy sy talata lasa teo. Tsy ora fisokafana nefa io fotoana io ka nidy ny barage ka nivilina makilalana hafa ilay fiara izay nanitsakitsaka ny fasan'ny olona eto antoerana. Voazimbazimba arak'izany ny asin-razana. Ambony io narian'izy ireo teto amin'n'ity toerana tsy tokony anarinazy ireo karokan-drakaka ireo. Eto amin'ity faritra ity izay misy ny fasan'ny olona na dia efa misy toerana voatokana asiana izany aza aty mangatokana. Vokatr'io ary dia miteraka fofona maimbo tsy tamiaina na aty amin'ny mponina manodidina. Ka aina isy fiantraikany eo amin'ny fahasimbany ny tontolo iainana sy ny fahasalamam-bahoaka. Ka rehefa tonga teto ilay tômôbila zany avy dia nazanany teto amin'ny plasy ity ilay jakaka. Nefa eto tsy fagnarinana azy fa misy plasy décharge fa normaly any jakaka regny ao. Ka rehefa tonga teto nagnontaniko hoe nagnino magniry jakaka eto? Ah, zay sy afaka any fa raikitra ozy izy. Ka eto sy mety agnarina jakaka. Ah, zay sy avy agny izy e. Raha za aloha tsy mety ao fa mila ao telefôny akiseny ka ao taliana fa zay ko bekoin'olona eto. Eoa, de nagnambarako matale tagny zany de zay no mbola famaly be teto foana. De nareo zareo sy afaka agnary jakaka io agny zay sy afaka agny sao direct agny. Ah, raha zany basy izy ao de fa ataovinareo fa eo sika na mahita anazy. Aha, tsy zany izy io de fa agny amin'ny lehibe agny koa nereo fa mpirarahanareo izy fa zay sy andeha amignagny. Ah, izy ndray sy nandraogna fa hoe ny famaly fosiny zay. Areo zany ny existe eto foana reo magnary za miexiste hoe ariky ny fagnarenan'io fa sy eto. Tsy voasambany akory fa efa fanotelony nataony ny tranga tsy fanaran-dalàna toy izao. Efa nidina ifotony ny jery akaiky an'ity olana ity moa omaly alarobia fa enina amin'ny volana febroary 2023 ny filoha lefitry ny PDS ny Mahajanga voalohany herinaina tsy asolofomanga.